Dia faly miarabantsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androanyity andro mibalika masoandro andro ny amafana ny akanjo efa maivamaivana amin'izao a ny vahintsika ho avy rehefa aveo dia efa miala tsy miala amin'ny solomaso moa izy satria hitany fa tena efa mazava loatra ilay andro ka dia efa nio izy io zao tazako eto efa kopana kely ho an'ilay vahiny rehefa aveo fa dia efa tsy miala amin'ny solomaso izy tsy hampiandrela anareo fa tonga dia fahafantarako anareo hoe aiza ny fotoanantsika amin'ny farany herinandro dia amin'ny zoma fadimy amin'ny roapolo ny volana oktobra ho avy zao a dia manana fotoanantsika miaraka amin'ny rekofi miaraka amin'ny bandiny a and his band ao amin'ny karazana cabaret levé de fond zany izy io ao amin'ny hôtel de la venue Tsianalakely manomboka amin'ny valo ora alina ny azoma fadimy amin'ny roapolo ny volana oktobra ho avy zao a. Vidipidirana kosa dia 5,000 ariary ny tapakena tsotra ary ny VIP kosa dia 5,200 ariary. Ary dia mbola amin'io zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra io ihany a dia manana fotoantsika miaraka amin'ny kaleba revo mafana ao amin'ny bonarabe 67 hectara manomboka amin'ny valo ora alina ny vidipidirana kosa dia 1,000 ariary. Averiko a kaleba revo mafana ao amin'ny bonarabe 67 hectara ny zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra ho avy zao manomboka amin'ny valo ora alina vidipidirana kosa dia 1,000 ariary. Alefa kora honareo tia, alefa kisa honareo tia, asio mbatio honareo aka, alefa latsa honareo agne. Alefa kora honareo tia, alefa kisa honareo tia, asio mbatio honareo aka, alefa latsa honareo agne. Voilà. Vas-y, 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 vas-y. Comme ça. Dia mbola amin'io zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra ihany a dia miaraka amin'ny diany haitsika etsy amin'ny glacier etsy Analakely manomboka amin'ny valo ora alina zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra vidipidirana dia 7,000 ariary. Dia mbola amin'io zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra ihany a dia manana fotoantsika miaraka amin'ny Jovin, Lili, Ina, Nirina eo amin'ny Piment Café Beoritrika cabaret izy io a manomboka amin'ny 5,000 ariary ny vidipidirana kosa dia 5,000 sy 1,000 ariary. Ary dia mbola amin'io zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra io a azoma daholo ny hetsika ho tantarainareo androany a dia manana filina hafa satria hoe filine de tous les temps zay irahantsika amin'ny nanja satria fankalazana ny fadimy amby roapolo taona ny akarany an-tsehatra ihany koa izy io a amin'ny zoma fadimy amby roapolo ny volana oktobra ho avy zao a 5,000, 5,000, 5,000 manomboka amin'ny valo ora sasany alina valo ora sasany alina etsy amin'ny trace etsy tsy adany ny vidipidirana kosa dia 5,000 sy 1,000 ariary. Who do you know my name? If I saw you in heaven. Who
say if I saw you in heaven, I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Araka izao hitantsika izao a, dia manavahiny fandaharana seho herinandro a, dia tsy iza fa ny coordinateur ny tanora masina Itosy. Zay moa coordinateur ny tanora masina Itosy zay mihitsy ilay izy? Amin'ny teny malagasy moa zany izy dia hoe mpandrindra. Mpandrindra na tokopihira tanora masina Itosy. Amin'ny FLM mambe masina Itosy. Zay hoe mpandrindra zay moa zany mandrindra lafininona ny tena marina hoe mandrindra tsehatra mihitsy ve rehefa misy miakatra tsehatra ny akizy sa hoe mandrindra ny fifiasan'ny ankizy fotsiny? Zay angamba ny hoe be dia be fa tena izy zany de mandindra ny fomba hetsika ataon'ny tanora masina rehetrarehetra zany. De aloha zany lazantsika raha ataontsika amin'ny teny vahiny de hoe resaka ohatrany hoe administration ve zany sa inona ny lazantsika anazy fa hoe mandindra ny fiainan'ny fijamanana ray manontolo zany. Zany hoe raha amina hira zao tontolo zao de hoe manager. Zay ve mety hoe malaza azy atao hoe zay ngamba tsy maninona. Ia, de tonga soa eto amin'ny fandaharana, inona ny vaovao, inona ny maresaka avy aminareo? Ny vaovao ngamba de efa renitatsika mandeha amin'ny dokam-barotra ireny e, misaotra azy vita vaka amin'ny alahady zao amin'ny 27 Oktobra ao amin'ny palais de sport. Hoe nalavaka ny ankizy, nisy ny afaka, nisy nanao deuxième saison. De isaotra an'Andriamanitra tsika, inona moa ny antony? Talohan'ny fanadinana nitotototsika mangataka fivavahana hoe Andriamanitra taio zahay. Vita ny baka hatramin'izay raha nahatsikaritra tsika fa lasa hoe manalazo vita baka de vita ny baka de mba tsy hitenenako zany mety hoe misy voasarikana mizava mahadomelo ohatra misaotra toka tsy haiko hoe mandehamandeha ny fiaina zao tontolo zao e. Fa tamin'ity zay zany tsy akeny talohana fanahy masina hevitra ve zay de hoe ndao ndray taritina ny ankizy a ninoninona zavatra miseho eo amin'ny valim-panadina anao de hoe andao hitaritina isaotra an'Andriamanitra tsy nangataka taminy a de mahay mila mahay misaotra aminy a rehefa vita ny fanadiny fa tsy hoe vita de afaka de hoe adino le ataka teo fa matoy anao a ny vali ny vavaka anao ny vali ny ataka ny hoe nafahany anao a misaotra azy amin'izay zany de hoe aha andao mba hosarina amin'ny lalana tsara tokony alehany ty aleny ny ankizy hoe rehefa vita ny fanadiana de mahaiza misaotran'Andriamanitra ninoninona vokany eo satria ny teny soratra maso no lazahoe misaora azy amin'ny zavatrehetra. Ary ina mariny mahagaga hoe naninona tsy tonga mihitsy zay hevitra zay raha tsy zao nyolona difficile le deuxième session ve vao hoe oay ny zavatra dinitsika angamba tamin'ny voalohany sa hoe inona no efa tamin'izay na efa tahana volana fevrier tany zay nefa namandrika an'io palais de sport eo fa ny andro foana zay a hoe inona marina ny daty mibaka efa zay ny tao an-tsainay hoe andao ranga ny concert satria zay isantaona moaka saika matetika manao concert amin'ny lapan'ny kolontsaina de hoe aha andora nga amin'tya atao après baka de mba ataontsika hoe isaotra an'Andriamanitra ndre tsika vita baka li zany hoe manina tsy natao atra zao ngamba vao hoe mety amin'izy zay hoe ngamba vatolo ra fanahy masina hoe zao ndray atao de zay no nahatonga an'io. De takitaki ny ahoana ary mety hofandaram-potaona amin'ny hoandro io, misy fitipidirana ve sa tsisy fitipidirana ve sa misy inona ny fombafomba atao amin'io, inona mety ho fihetsika ampiavaka ny fisaorana vita baka zay zao atao hoe voalohany hatramin'izay a? Izy aloha de misy fidipidirana ny antony aloha voalohany indrindra somary misy any ny mpanankinina kely any anatin'ny réseau sociaux any hoe fa maninona no misy fidipidirana raha tsika mahalala hoe anao zavatra hidiran'Andriamanitra de mila zavatra tsara tsika voalohany a ny eo fa ny tsisa fenina amintsika hoe fa lavi be ny eo fa ny palais de sport ny eo fonctionnalisation raha tianao zavatra tsara anao mila hoe zavatra tsara zay fotsiny a de efa vola be anao a mampafantatra ny olona manao andrena fisinamana andreny a vola be.
eo hoe tsy mila fandraisana anjara kely zany ahavitana manao zavatra tsara. Io nge mety azo atao hoe zatra tsotsotra eo fa voaka voa ny olona tsy afa-po fa zavatra ohatrany sanaty mba ena amin'ny hevitra ndraiky toto e. Fa de zay hoe zay zany ny antena nampisy fividipidira anazy. Esena vidiny satria nozay anton'izay de manaraka koa ny tena mampiavaka azy zany amin'ny fotoana io no amanainy voarakira fahasivy volume nefa zany ny tanora masina zay mitondra ny ty aloha teny hoe misaotra azy ay misaotranao zay ny titre an'le album mazava tsara agnamo zay hoe tsy maintsy misy fandraisanjara kely avy any amintsika zany mba atsara n'ilay hetsika amin'io fa sao de tsy hoafa-potsika ka hiteny hoe taky zay ihany na nalazy mety zay ihany koa lay izy zay mihitsy lay zay mba aloha sady nao hideran'andriamanitra de anao zataka toto e vala izy tsy maintsy hoe zay atsara n'le hoe asa fitorina moa io zany ary zay zany de amarina nefa zay a mandritry ny taona tsy mijanona isaky ny alahady mandeha mitory fa tsisy zay tsy maka zay na ariary amin'ny olona miantso anay fa de mandeha mitory zay fa isataona zay mba manao zavatra fihetsika ohatran'io zay nefa didinikiny hoe mandritry ny taona zay mandeha mitory tsisy vola mihita taminay na ny ariara inona ary ny ahafahanay mandohany io fanlesy ny sorana raha tsy mandray misy fandraisana anjara kely zay teniky hoe mandritry ny taona injeha mandeha ihany zay mba manao hetsika hoe misy vidipidirana ohatran'io fa isaky ny alahady de lasa atsinny olona maka amin'igny tsisy karama zany na ny ariary a fa asa fitorina zany tsy natao dadiavam-bony zay ny tena mari eny ary teny fary ny ngamba inona ny afatra azava amin'ny olona tsara hoe raha oviana amin'ny firy aiza ay ny amin'ny de manasa antsika zany amin'ny alahady indrindraindrindra tsika mpianatra zay vo atao hoe avyna navita fanadinana ny sabotsy ariva nanao deuxième saison zany de na hoaninareo zay fa afaka première session a aza falifaly fa matomby valy ny vavakareo de ny fitain'andriamanitra de andeo tsika isaotra azy a amin'ny fotoana io sady amin'ny fotoana io koa araky teniko teo fa moanay ny rakira fahasivy de ny fandraisana anjara amin'io moa zany a raha atramin'ny asabotsy tsika no manjifa le karatra de kary tapakela telo arivo ariary zay ny fandraisana anjara de misy réservation ray alina ariary de telo zay fa raha amin'ny fotoana'ny ny andro alahady io a de lasa efatra arivo ariary a le tapakela inona moa ny antony hoe zay mahatonga somary misy be resaka kely any any anatin'zay zay fa maninona rehefa alahady de efatra arivo ariary mba ampandrisena atsika hoe mafidiana mialohany le karatra de amzay fotoana zay tsisy mivarotra karatra tsony fa lany karatra de tonga de miditra fotsiny mba resaka any sy famporisehana zany famporisehana atsika zay mieritreritra anao any a mba hividy karatra mialoha de ny toerana tanany karatra moa zany a de eo amin'ny librairie select hotel loterane select hotel ao tsena toto tsena zina toto vatina tanina renina de motile beoritra de rtf batvonaky de mdr service ende itos mazava angambo zay mirary de mirary ihany le tapakila raha izany hoe telo arivo ariary raha vidinao alohan'ny andro alahady io zany fa raha amin'ny andro alahady ianao vidiny tapakila dia efatra arivo ariary le izy de fanasana tsy miova am'izay ny réservation tsy ireny tsy miova fa mijanonale tonga de tsorina hoe le réservation ke vitsikely fotsiny ataonay satria misy tena mitasaika tsyanao réservation zahay fa mitaraina le misy litanao fa misy fahay aman-dreny reny de hoe aa zay tsy mahataty andeha lahatra sy andre reny afa mba de zay ny antony za fa vitsike raha fijeriko azy am'izao tsika nyteny zao mbola misy izy fa tsy hitenena fa ngamba efa any amitatsika mba any am'y 80% 20% 20% tsisany ao e fa tena fananinna ataonay vitikely mba hialanay am'le hoe lasa réservation daholo le toerana retrirehetra de nataonay tena faran'zay kely izy na tena marina moa zany hoe hoan'zay tena hoe tsy atratra an'le fotoana le antona anaovanay le réservation eny ary a de misaotra betsaka anao nanaiky nyvahinka eto amin'ny fandarana seho ny herinandro a mahana fotoana zany tsika miaraka amin'ny tanora masina itosy amin'ny alahady ho avy zao a manomboka firy izy tao manomboka amin'ny roa ny concert manomboka mandritry ny adiny efatra
fa zoko efa hitantsika any amin'ny any fa ianona no invitenay amin'olo loha tonga de teny satria fa misy hirany arahanay natao hiranay zany a de nanasanay azy a hoe araka eo aminay rojo ny avo rojo ny avo de zareo zany a no ma invitenay amin'io hoe zay amin'ny fotoana io. De ny ary miavaka de miavaka tokoa zany karazany hetsika zany no resahana sady tamin'ity miavaka kely satria betsabetsaka ihany isika nahazo mention tao anatin'izay afaka zay a noho izany angamba ataoko hoe rariny sy hitsintsika raha ho avy amin'io andro alahady io a zay fa tapitra ny fandaharantsika amin'ny herindray a misy vahiny hafa indray tao nyfandaharana asa zay a veloma tompoko ao batoraka kely ao batoraka kely batoraka kely amin'izay ongava daholy misaotra anao. Oh.